Anga karaha regniko raha fôzignanao zany karaha marary. Grave be mihitsy angaha e. Fa nagnino? Mila didiagna izy, mila vôla cinq millions de raha tsy zegny mety ho faty. De ino angaha atao amin'izany a? Tsy haiko mihitsy. Miasa alonga za hitanao io. Zovy magnantso? I antidady tsy manjary. Eto ngahy a! Aha, za ty tsy hahay fandray an'i ka. Ka raha tsy mandray téléphone izy toa zegny blaky. Ino plan-tsika rolahy? Andehanagna andragnony agny vao raha karakory? Ka raha tsy tia hanjary? Avereno antsoina aloha e. Dia aso aherika antsôvigny malôha. Ah, za marigny mahita hevitra. Ataonao chantage angaha izy de angalanao vola cinq millions a! Mba fetsifetsy ny reo nengahy a! An? Sao de tsy mety angaha Mety angaha zany. zany a! Zao nereo ka vola ilaigna e! Koa mierigna magnantso izy de raisiko za. De raiso aminjay. Io raiso aminjay. Raiso angahy a! Allô? Ia za. Aia. Karakôry moa le mikasika le raha novolaniko taminà ratrôgno io moa? Za io misy problème mila vola cinq millions. Izy koa misy aminao zegny de d'accord za. Ilaina oviagna moa i vola zegny moa? Zao de zao. Ary anà moa tegna mankatia za mariny moa? Tsy magnino zegny fa ataovy pare fogna le vôla. Ah izy koa resaka problème cinq millions zegny tsy problème marenga be vôla zegny mariny. Karaha za mangala parasin'olo hely regny zegny mangaly zegny. Ya ya, matoky anao za e. Après 30 minutes za fa tonga agny miaraka am vôlanà zegny. Ya, ok. Ino raha mampivarivaragnity ka? Akory ô. Akory nino? Tsara akory. Ino raha mampivaragnitika anare ke? Tsy ampianatra raha tsy manjary zanako eto dia anao ke io vao. Tsisy an'izany mama fa namako izy io. Namagna zany an-tany hafa agny fa tsy andragno aketo. Varivaragnity tsy voresaka lehilahy ndraiky izy ke zany. Tsisy an'izany. Zay ndraiky ma dia Ary ino resaka lamba jiaby an'izegny. karaha menamena aby reto? Ambassadeur! Tandremo mampianatra raha tsy manjary zanako e! Za tsy mivarivaragnitaka aminao e! C'est moi qui dirige, c'est ma maison ça! Depa anao rô! Alefa anao, depa anao! Depa! Tout de suite! Andao fa teriko angaha anao a! Poko ny short amin'izany efa karaha olo hagnano ziga! Tssy! Azafady angaha f'efa karan'io foagna toetran'ny mamanay a. Tsy magnino aby. Sady mamanao ne rangah fôka miriatra e. Seky namiako paquet Tsy haiko raha tsy nagnomemezanao Raha ananjy. mamanao rô kale. Amiako maitsaky igny lasa vignitra aminany kale. Allô? Matsepaka zany? Ya, zaho mihitsy tô, matsepaka tô. Akory moa rô vôlanahy aminah agny? Ambim-bôlanahy karakory? Anao tête de crevette loatra kale. Azao moa ro tonao tandrôntrôra. Za! Zay izy e! Za mikarakara taninareo ndraiky tonao tandrôntrôra. Za tonton américain tsisy vôla. Mazava aminao zany, za tsy manam-bôla. No money, my friend. Jeune! Bon, fankahita tsika. Fankahita magnano akory mihitsy io. Fankahita tsika ho za, zay fô ninahy. Tsy mahay teny gasy, tsy mahay teny anglais, ataoko teny français ndraiky. J'ai pas d'argent monsieur tonton Amerinch, no l'argent. Tch. Ahoana, milamigna se rô? Milamigna sera fa tsika zao hiditra amin'ny étape numéro deux. Kôfa vita raha ilagna anazy magnino tsy vonigny agny izy? Ahahaha, tsy vonia. Aleo degagegny sans portefeuille, miala akato. Ao, fantako fogna mila raha manjary fogna anah Ya chérie a. zay, Lefa. anao calme anao. Bonjour. Salut. Bonjour. Averiko fa tsy ho avy ny anah i e. Aha, za mbola nagnamboatra randragna de zegny nampaelaela Za fa anah. elaela za taketo efa presque efa lany whisky nahy zay vao nahatonga. Za tsy maintsy mila toerana manginginy karaha an'io zegny afahako mamaly le problème na. Zegny ny izy Jenny e. Regniko ozy anah zegny karaha resaka un million d'ariary mavaha le problème anah zegny. Ia. Ewa e. Za fa mbola naminao karaha za mangala parasy mamaha le problème anah zegny amy resaka vola cinq millions. Tsy maintsy vahako fa problème anah Matoky anao zegny. za ka. Jenny. Oui. Lasa anao mandeha mivanga ora, crevette, agny a bazary be agny. Ambony Mandeha madinika tongotra koa ma aller tsisy retour. an'izany mamo. Eh, za zany fa za mikoragna aminao. Agny a bazary be anao mandeha tongotra mizaha crevette, mandeha tongotra aller retour. Tanako lera. Amaroan'ny tany misy Fantako. an'izany dia tsy maintsy andeha an-tany lavitra be. Fanta. Eh, anao Jenny e, fantako leran'ny oragna. Ankirihiry sy ambony madinika reo e, bazary kely e. Agny a bazary be anao mandeha ongotra aller retour. Magnino zao Malakilaky. ko mbô omegna frais olo Asa andeha be akany. famaliagna ty. Lasa anao, alefa. Anao tsy nianatra Tsy mianatra zany e. Mboatra randranao tsika vake. Jenny. Ah? Aiza volana 5 millions nataoko tambanin'ny télé tary tamin'ny écran plat. Volanao ka. Ha? Ino nday? Izao viaraka anjanaka tsy sonina akato koa tsy antsika telo vavy e. Iza zay ely tsy angalitra zay. Tsy hitanao volana ataoko takao igny? Hitanao izy igny ao? Takao izy igny koa ry vavy igny. Tsy hitanao? Anao rao e. Tsy azonao. Isy mpanao niarankarana vola indrana 5 millions taminany raiky andro. Afinao ombana. Alefanao miala agnatin'ny tragno anaty akany. Za tsy mila Jenny ô. Defa miala akato. Alefa. Alefa lambanao za tsy mila mipetraka akato koa. Anao zay vao toravanao. Za tsy mila zazy mangalatra. Voleuse. J'ai pas besoin d'une voleuse dans ma maison. Na alainao zany zalahy e. Ninonino raha koragninao fa anao mangalatra anao. Afa marina hoe vola very akato fa tsy haiko fitaregny. Toroko anao mazava tsara be za fa fondro vola akato very. Za ty oa tsy nalaka volanao zany. Arô e. Anao ngalako polisy anao sao de zao alefa entinanao lasanao lambanao alefa. Miala anaty tragno anaty akato. Problème ny sipanao vao hitanao niany ndeha angatanao 5 millions amina zao volanao angalarinao. Mbola niainanao fa noravanao. Anany mandeha sandora raha tepaka maty tepaka aminazy anao koa tsy manjary. Salaud, bourrique, mangalatra zaza igny e. Ah, regny namana zaky ndinidiniky ny anony zanakatsika ty. Samba hanarako izy vola be igny tsy ho azontsika vola 5 millions mbô tsy ambonana. Ke zaky fa raha hevitra anahy aketo mbô agnatin'ny Jesosy hivavaka. Agnatin'ny Tompo hivavaka. Satria ato ny solution jiaby. Tsisy raha tsy vitan'ny Zanahary zany. Ke tsara aminanjy mba mivavaka antsika apetraka antsika am-pelatanan'i Jesosy ny zavatra jiaby ilay ataontsika. Marina zany. Efa tsy hita marina anie ny marina aminazy tony e. Aleo hivavaka. Aleo ny hoany sy isika andao lasiteo aleo hivavaka bitika. Andriamanitra o, ampio zay amin'ny anaranao Jesosy Kristy satria ianao no mahalala ny zavatra rehetra ambonin'ny tany. Nindry fa sady tsy fahasalamako ity. Ary atoro izay amin'izao alina izao Tompo o. Omery sy tanjaka sy ny vahaolana mba hamaha izay ny olana miandady aminay. Arovy zanako tokana iny mba ho salama amin'ny anaranao Jesosy. Misaotra Tompo o. Amen. Mamanao avy takaza. Nagnadaroko anie adalagnanao ty Théo a. Nagnino koa me za ty e? Ze efa impiry za mizaka anao, i viary mitondra lohan'ory ity azondôndô mandeha aty, Iza za ity ny a? molotra anazy midorehitra mena, i fitafiagna anazy aty ampotopeny lava sisy fagnazagna ray aman-dreny, amizay midoladola mameno arabe misariaka mbola andosonao andragno aty koa. Izy ro tiako de magnino me zay? Tianao nagnano akory izy, inona ro olona zaza magnaza anao igny, igny mankatia anay, i zanak'olona mitangatrika be tonga andosonao aminazy, zaho tsy Re mila mahita tonga re mahita raha tenenina foagna isan'andro isan'andro anao zay andeha hidasy. Ia, andeha hidasy, andeha hidasy. Fiheveranao anay mazovy sy karaha eretreretinao olona ray aman-dreninao zay io. Ah mamane. Zaza merin'olo sy manjary angahy. Fahotagna mahafaty ho antsika ray aman-dreny atsika kely mivavaka izy mampiditra fakam-pagnahy. Devoly velona, devoly mitsangana igny. Indesitsika mivavaka foagna zegny fô. Ah, Andriamanitra ô, mamelà anay angamba dia nizakazaka fahitana izaho. Ampio aho Tompo, arovy zanako tokana iny. Amen. Fa tafandry rapapany a! He, ny an'igny azo tonga ambony ondagna fô lohany tafandry. Ah, zany fiasan-dohako zany sy tafandry. He. Oh. Raha misy ino masia? Bonsoir. Karaha alina be raha ino izy? Ah, tsisy ino. Misy raha narahandro anao matokana fa. Sa menatra vola fanampiny 5 millions zay. Misaotra betsaka sia. Andriamanitra tahy. Ho velona ny marary. Marina tegnany. Hitanao mama e, za io toravany madame Ranja. Asia. Itoravany? Nagnino ony? Nataony fa nangalatra izy. Nangalatra ino? Nangalatra vola zany, za zegny mpangalatra vola zany. Zagnahary Andriamanitra o. Namaky azy teo mama. Teo zegny izy efa mandry ka. Za io manko saika hoandry aminare ty. Marina mi zany fa mampalahelo anah ianao nitoravany i mamanao andro andro alina be teo anao raha fa natao zanany sy zanany nateriny manao a. Tsy haiko tsara mihitsy fa za kara tsy de tiany mihitsy za aminay ko. Sady toetran'ny viavy iny zegny mokony io. Mama, zay mihitsy no milana vary. Zoma mbela hanina anao, amin'ny tany andiananao akagny sisy hanina hohaninareo a. Ary ndraiky mahita an'i Jenny andro alina be ty tonga aty a! Za rô ndeha aminao Sa e. tsy mizaka aminah anao ho avy za na ho avy na tsy ho avy anao tsy mizaka Fa anao. nga za mila miteny aminao ndraiky ko ndeha ity. Mangina Jenny. Fiheveranao ananjy io ma zovy? Jenny ro izy zovy ndraiky. Inona ma tsy azy io? Vadiko mama. Azafady taiza me za ty e. Mifoaka koa raha tsy manjary io. Sady andana anao mandeha akagny anao. Azo soravanao izy e. Za tsy mila anazy Tsy ô. hitanao fa nagnatitra vola 5 millions io vola be hitsaboana anah Ahiregno mare. aminazy igny vola anazy Tsy fa marigna za ahiko ty. magnome vola anao za. I viavy horita randrananao io tany mandrapafatinao fa i Jenny tsy miala an-tranoko akato. Za mila anao. Za fa tsy mila anao satria toetran'ny mamanao fa tsy tiako mazava zay. Toetran'ny reniny zany fa tsy toetrany. Ka za fa tsy mila anazy dikan'izagny izy mandeha. Hitrà Jenny anao. Anareo mandeha. Fantako aminareo mandiana nareo mivoaka. Mbola sahinao koa itony zaza viavy sy manjary horita randranan'igny andeha ho andriako ao a. Raha mampandrialy ananahy raha atao hoe zanak'olona magnome raha saran-tegna tonga vola andeha hisaboanan-tegna dia io raha ny. I Théo zanakanao nagnazima. Itony Jenny hitanao tso i Jenny nagnatitra vola be to 5 millions stop tsara be masonao sao de mbola mampitoromaso io vola andeha hanaovagna opération anay izy akeo de zao de efa magnano koa zanakanao. Ary izy Jenny zay. I Jenny lasa nivoaka akagny toravan'i Théo ô. Ah Théo! Ha! Ino moa rô mahazo Jenny to? A Jenny ô! Ino ataonao amoron-dalana aketo? Nitoravan'ny mamako zaho. Arô, mbola matsepaka koa? Antibafo tsy manjarin'olo eh, ko mbola matsepaka foa. Mampalahelo za, mampahinikinika anah rô anao Jenny eh, anao hiaraka aminahy atô, anao. Alô tsika andeha ni-composer alôha arô. Merci nao. Zao ny marina jiaby a Jenny eh. Tambola fa velom babanazy eny. Zay, vita dia magnantsôva hono kô misy tsy azoazo efa milamina. Ya docteur. Akory docteur. Karakory tsara be solution tsika ny aminao ty a James a! Ma chérie. Ah fagnafody efa firy lany tsy mety misy fiovana. Fa tsara akory. Ary anazy iny efa reraka mafy a James e! Anao manko aza mivolombolagna fatanao tsy raha olo faty. Zao hoy za mamana e, rehefa misy raha tsy maky anahy. Ia. Havanao ary mbô mizakazaka fahatany e. I trano ty efa soratako tamin'ny Mbôla mitsabo amin'ny atsika. anaran'i Jenny. Karaha toko miaraka amin'ny tokotany ty akagny. Dia misy vola zay misy agnatin'ny compte anakay. Rehefa feno taogno Jenny, ameko ananjy vola zany. Zany de mbô ino zegny mbô anjarako? Tomobily efa namoakanao fa nominao tomobily aby. Nagnino? He! James e! Lasy lala James Bond! James e! Lasy Ala! Tsy nampoiziko ka. Chérie, chérie, chérie. Vadiko, azana. Tena faly. Alagny volamena reto. Arô dia nialana antsika tô e! Marina, nialana antsika. Marina, alagny volamena reto. Dia lasany e! Arô zao ny lahatra. Mangina rô, courage fognany antsika. Courage fognany, courage, courage e! Foy, amboara fô rô. Ndeha agnantso olo za. Anarako kosa mikarakara jiaby aketo zany mama. Veloma rana jiaby sy raha. Hum, tsy nampoiziko. Kaiky zany fihatsaram-belatsihy fogna nataony taminah hatramin'izay. Tandremo se fô misy resaka fanjakana e! Za aza lentilentika akagny lasite fô enamiko za mahatatro raha tô za amin'ny asanahy tô. Anao matokisa fa za tsy hamitaka anao zegny. Hoano malôha ninahy. Anà kôfa avy ao Mantsiana be. Atsika andeha am polisy agny miaraka aminahy ana zay eh! Anao amam-boky tsara. Kary mba pirety kely ty rasta. Anao, anao deba, anao deba, ah! Mampijaly olo to. Ao tsara zany rasta. Aminazy. Alefa mana zandry mba mikitrakitrana kely laolo e. Jereo mana kimbiany kely io. Ahoana moa nao ty rasta? Ah tsy mba mikitrana fa jereo ma izy kimbiany. Jereo ma boss laolo io e. Tsy miasa amintsika io rasta. Io moa rô tsy hanimba raha karaha an'io. Zao ve? Hmm. Nareo tsy normal Tsy laolo amin'ny e. place-ny. Ouais. De ahoana zandry? Zandry io mazelingelenao mikotrana e. Amedogna aloha zay e. De ahoana hono? Asio asa kely aminao agny Deba fa mila ketrika Mba e. ino moa asa vital? Zay misy agny ataonay fogna boss e. Fa hital paozin'ingahy io ve ra rasta mba mba hahavita le zavatra atao va? Miankina aminanao foana io Debanakah. Raha mety aminao mety aminakahy. Ah le izy raté moa kalako aminanjy zagny fa hainao le raha resaka mission fa tsy resaka dolanjaza. Vitako zagny fa matokisa anao Ah e. bon raha izany izy de mandeha lah. Teraka zaza fa tsy tiana hoa An'iza ny tsiny Zaza fa tsy nirina e Tsy ankilan'ny baba sy niny Tsy fidiny ety an-tany Hijaly izy ka hitomany Natakaly vola e Mihary fitiavana omen-janahary Akato zay ny sefo. Ah, tonga de ataovy amle fagnaovagna anazy e. Mahay ankagny olo zay ny akay. Na ty babo zay fa mahay taekwondo. Tandremo e. Salama tompoko. Azafady an, zay avy amin'ny brigade. Mitady an'i Madame Tsepaka zay azafady. Akoa izy amizao an? Ya, ao izy ka. Asaivo mandeha aty izy azafady. Aleo angamba nareo mandroso fa karaha mbola matory izy ao a. Ndao ary e. Qu'est-ce que c'est que c'est tout ça? C'est mon nouveau garde du corps ou quoi gardien? Zay tsy garde corps n'olo katramo. Manaraka anay anao a. Rehefa tonga dia miaraka aminay anao. Azafady koa rô sefo. Tsisy Zoro lalana. arrangement ô? Agny bureau Zay tsy manao arrangement. Zany misy vola e. Karamanay mahavita zay, zay tsy manao kolokolo. Misy pakipaquet aminah kô. Anare mazala tsisy dady ô. Tsisy arrangement mbô io koa zala. Eh zalahy eh. Anao madama misy katrikatra aminao a. Anare izy mamadika anah io ô. Ehe, midira foana ana mahita anazy. Azafady manao Viavy lehibe kasety. karaha anao a, sy katrikatra foagna iaignanao a. Katramon'ino moa zalahy zato? Zany ny raha mahagaga anah io. Akoho agny Andao fa izy agny sefo, tsika miresaka. akoho agny. Andao fa agny tsika mifanazava. Lega zay ny sefo. Misy vola Amin'ny aminah koa amafy agny zalahy foa. misy paquet. Anare mazala tsisy Alefa dady fa ô, tsy anao tsisy angamba zay io. arrangement. Mbô he zalahy eh. Aza misy mihetsika. Ambony tagnana. Ay, ataovy ato vola. Ambany anao zany re. Malakilaky nanao e. Ay. Aza be famaliagna lesy e. Zandry lahy ty fa tsy te hiaigna. Petra tsara lesy e. Ela be anao e, zay maika. Hay. Oh, atsika efa go e. Oh, oh, rem rasta. Oh, zandry. Mampiditra moto ndray ny anjara lahy zandry. Ya ya. Talahy, tonga de alà carrosserie jiaby de tonga de regny ponce eo e. Mazava? Oh, misy saka misy kiraro zay kagny sao de poncer la miaraka moto zagny akeo e. De ahoana? Pince raha ty. Avoay boka rô vôlagno e. Ha, mala olo e, tafita manafo, tafita. Ahoana me raha ty Calme boss? calme, calme lesany, ino mampikorobaka lesany e? Tafita. Ha ha ha. Teraka zaza fa tsy tianao ah An'iza ny tsiny Zaza fa tsy nirina e Tsy ankilan'ny baba sy niny Tsy fidiny ety an-tany Hijaly izy ka hitomany Natakalo vola e Miaro fitiavana Salama zandry. Salama ramose. Commissaire Roland, io brigadier miaraka aminah. Salama. Araka ny fahenoko ramose, ohatran'ny nisy namaky ity toerana ity a. Tato aminareo Ya. ato moa le magasin. Tato taminay tato le izy ka. De inona daholo no lasa tamin'izay? Vola de entagna. Misy caméra cachée ato an. Misy ato ka. Araka ny fahafantaranao, vao amin'ny tanàna eto sa avy ivelany any zareo ireo? Tsy mba nahita sorasoran'olo ve ianao teo? Tsy fantako zare satria zare nagnisy cagoule zare niditra avy tagny. Ay nanatao cagoule zalahy? Ya, nagnisy cagoule. Alefaso aty le carte. Misy ka. Ndasy fa alaiko. Aiza caméra cachée zany? Ity le caméra cachée sefo. Ie, de voarainay izy ity a. De tsy maintsy ho entinay ity a, hanaovana fikarohana. Za rô sy tany tsy tiako rô tegna mifaneritery magnano karaha regny. Zany e tô e. Ha. Anao marigny, migadra Efa anao. volagnina lahy zazy, za sy tany saika lakoaigna sy tezitra tamin'ny fotoagnan'olo. Za raiky takao tamin'izay. Mon'olo eky anao maraigny eo. Saika alefako e. Marina zay sy tany. Efa sauf za Ha. Za tsy tia mon'olo. Ohohoho. Zeny karahan'zay ny fandehany. Oh, jerevo lehilahy raha io. Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy ny fotoanan'ny vaovao an-tsary eto amin'ny IBTV eto Tamatave. Ah, tratra eky e. Sakiny tobavy igny rô e. Io edy izy e, Blaise agny. Ny vaovao misongadina amin'izao alakamisy izao dia tra-tehaky ny mpitandro ny filaminana Madame Matsepaka izay mionona ery Ambolomadinika ery. Madame Matsepaka marihina fa nisoloky tany izay mitentina 300 millions d'ariary. Katramo. Voalaza ihany koa fa nisoloky trano ngeza be ihany koa io Madame Matsepaka. Akory ke, tsy katrikatramo, tsy katrikatramo. Ary izy mety sahiny marina mandraka. Efa ela ny naratsy fagnahy izy tany. Zegny ô. Bonjour tonton Mérito. Ah, akory a Jenny. Ah, akato mangingina an-tragno akato. Jenny, eh, izy tô boka tragno maventy be tô boka tragnonare kale. Rariny koa mangingina. Akory akato, milamy? Milamigna fa mangigna loatra. Ehe, ale bizy mangigny fo toy zay kary matsepaka agny. Hitako. Raha nagnino? Eh, mbô fanaoko ananjy ndraiky malôha. Ya, tegna fanaoko ananjy mihitsy. Fa misy ino? Nivarotra charbon. Ya, olo nipetraka tamina villa maventy be karaha tô, nivarotra charbon. Eh zalahy, tsy nahefako eh. Takero niadagna tan-tragno take tsy nahay nipetraka. Famafo ô! Ô le famafo ô! Famafo! Masepako. Famafo. Izao dia raharaha fiainana ity. Kodiaran-sarety raha fiainana ity a. Eh, magnino? Avy ambony dia mety ho lasa ambany. Averinao fitakaiza moa zato. Dia mivarotra famafa zao anao nipetraka tamin'ny tragno vety niedingedina be tary sy fitiavanao i zaza nitizainao igny raha mahavoanao kio zao anao keo arrière virgule général maty pasy. Averinao fa fitakaiza moa zay. Za fa mba namafimafy lakoro tokotany anaty ahila taroko ao. Zao anao keo dia tratra amin'ny obolag'olo e. Dia mangananty rezaka eo dia amparany mangosoko. Misy olo nagnano raha tsy nanjary taminah igny. Tsy possible igny. Langaloditra. Tsisy raha sy manjary zany fitoetranao, fagnahinao natonga anao nagnano an'io. Ary anao ty kara narary e, kara finiambign'andro aby. Narary aho fa dia sy alenao mahita anah fosy loto zay anao avy tampigadra dia mivarotra famafa zao ny fara dia za zany tizenao nga dia itoravanao andro sasakalina. Trefan'olo aby anao mafelaka, tatasikanao sady radio trottoir. Baroa tsara be famafa anao arrière virgule général maty passion doi e. Misaotra betsaka anao longa e, raha tsy anao tsy tsy karan'izao za. Ao za edy e! Ary mamanà moa ho avy ô tsy ho avy? Mamako? Na mamako zegny mbola tsy ary hitako. Za ndraiky mino fa koa mbola velona agny izy tsy maintsy mbola hitanà foa. Bon, ambelako malôha na Jenny zegny fô na mangina aketo za tsy maintsy tonga atao fô mamangivangy anà. Zegny e! Eoe, lasa malôha za. Merci, mandalondalova Ya. rô. Famafo ô! Famafo e! Ô le famafo ô! Famafo ô! Ô le famafo ô! Sa, i Sebasy ô! Dia karakory moa izy an? Aroaka le za olo nigadra taroko any atsika niadaeda niadagna be tamin'ny tragno taroko za nomby ratsy mba agnaty tranogna hely tsy tonga anao ta prison. Aha, antsika roa fa point c'est tout. Point c'est tout fitanao tsara point c'est tout Ahe, zay izy, za fa nitsontsonao eky aminao zany, ah, zay ô. Tegna olo tsy manjary mihitsy anao Sebastien. Mama! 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 Fananeniny be! Ho teraka angamba ity! Ahoana? Ody! Andao haingana! Andao haingana! Na ny lamba nesoriko ara ty tsy afaka akory! Efa manaisotra angaha zato izy? Tiananao. Ya, mety aminah ty. Anareo zalahy sarotra atokisagna. Tsy vitanareo marigny zalahy le mission. Tss. Mandreraka mihitsy mieritreritra an'le raha. Za fa nagnantegna vitanareo le raha. Dangereux be izy iny deba. Grave be mission nampamboarinao ananah iny. Ah danza be i. Sady zigny anie deba tsy sarotra anao atao e, vadinao zao mintsy ve deba no andeha ho voniagna? Antegna manko mbô managna anabavy ihany. Ary za nefa mivôlagna aminare, na vadiko izy mila le raha vita foa. Mahareta zanako mahareta. Ao, aza manenena fahatany. Aza manenena fahatany fa alefaso moramora. Sokafy tsara ny fendriny ity. Ao, efa ho avy izy io. Eh, ampio ry Andriamanitra ô. Ampio mba ho teraka soamantsara ity zanako ity e. Oh, ny Andriamanitra sy ny razana. Alefaso amizay, alefaso amizay fa kely sisa, kely sisa. Aty tazomy ny tanana, aty ny tanana. Eo, eo ny tanana. Alefaso. Zay. Eo, sokafy tsara, sokafy tsara fa sempotra ny zazakely zay ka. Sokafy tsara. Eo. Ahiany. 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 Ao. Ao, ao. Alefaso. Aza hianatra intsony. Tohizo. Aza manaiky molotra ndraiky fa simba ny molotra rehefa teraka. Zay. Zay. Ha, karakory ma laolo io? Mangina lesy a, mangina zafikelin'i Neny Rangivonjo, tonga aty an-tany ianao a, tonga aty an-tany ilay zafikelin'i Neny Rangivonjo, tena faly, eh misaotra anao ry Andriamanitra sy ny Zanahary sy ny razana e, Ntsô, le bandy kelin'i Neny Rangivonjo, hum. Teraka zaza fa tsy tianao ah An'iza ny tsiny Zaza fa tsy nirina e Tsy ankilan'ny baba sy niny Tsy fidiny ety an-tany Hijaly izy ka hitomany Natakalo vola e Mihary fitiava omen-janahary e. Mbola mifankahita tsika Rachel. Ndao mankany amin'ny mama le rehetra. Ndao amin'izay mankany amin'ny mama. Zany zafikeliko zany so. Tarika fogna anao ty sambotrina ao amin'ny papa. Eo indrindra zao ny resaka. Efa nanarina ity fa nitenenina foana fa e e tsy mba mihaino. Iza moa anaran'ilay rangahy iny? Marenga. Marenga. Zany nafatifaty an'ity tany.